La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Voalohany ka hatramin'ny 13 Desambra ho avy izao ararotiny fihenam-bidy miavaka amin'ireo entana maro isan-karazany. Batimax, la qualité au meilleur prix. vous présente Ny vaovao. Latsaka ny folo isanjaton'ny malagasy 8 everina ho mitondra ny tsimokretina VIH sida nanao fitiliana ara-dalàna. Antony tsy atratrarana ilay tanjona izay apetraky ny ONU sida ny amingorana ity aretina ity amin'ny taona 2020. Ankoatra ny fiaramasany rafitra miady amin'ny eloka atao amin'ny fitaovan-tserasera amin'ny fitsarana sy mpitandron'ny filaminana eto-toerana. Efa misy ihany koa ny fiaramiasa amin'ny fitsarana any ivelany ho an'ireo mbola minimanao izany saingy tsy monina eto an-tanindrazana. Androandry no tapitra ny 5 andro ikirekiren'ny SRMV ny voka-pifidianana kominaly. Efa tonga eny amin'ny senihy alarobia avokoa ny ankamaroan'ireo PV ankehitriny. Kandida iray ihany hatreto no nangataka fampitahana ny vokatra raha ny fanazavan'ny seni androany. Mikakaiky ny mpandeha ny taxi be 133 izay mampitohy Analakely sy Itao Cité, Analakely Itao Sôpitaly, Analakely Ambomamora vokatry ny fiodinana andalana ataon'izy ireo. Nanambara ny filohan'ny kooperativa fa ara-dalàna fiodinana eo ampifoloha. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, olona 5 no namony ainy ka 3 amin'ireo mpamonjy vono vokatry ny fiakaran'ny rano ao amin'ny ilany atsimon'ny Frantsa. Indroa izao tato anatin'ny 2 herinandro ny siny izao fiakaran'ny rano izao. Ny anditin'ireo vetrany. Salandra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny École TV ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanamboatsika ny vaovao latsaky ny 10 isanjaton'ny malagasy 8 izay everina fa mitondra ny tsimokretina VIH sida no manao fitiliana ara-dalàna. Antony tsy atratrarana ilay tanjona izay apetraky ny ONU sida izay amingorana ity aretina ity amin'ny taona 2020. Tiana raha tsy mandresy. Raha ny vinavina ny ONU sida 8 ny malagasy no mitondra ny tsimokretina VIH sida. 503 amin'izy ireo ihany anefa no nanao fitiliana ara-dalàna. Mbola sarotra noho izany ny atratra ny tanjona 790. Tanjona izay mihevitra fa ny 10 isanjaton'ireo 8 everina ho voan'ny sida dia tokony ho voatily avokoa. Ny 10 isanjaton'ireo voatily dia tokony hanaraka fitsaboana. Ary ny 10 isanjaton'ireo manaraka fitsaboana dia tsy mamindra intsony hatramin'ny taona 2020. Dans les 39 000 qu'on a estimé. Amin'ireo malagasy 8 everina ho mitondra ny tsimokretina, 503 ihany ireo nanao fitiliana. Midika izany fa mbola 10 isanjato hatreto no tratra amin'ny tanjona 10 voalohany. Raha ny eto Madagasikara manokana, ambany dia ambany ny tahan'ny olona mitondra ny tsimokretina. Mikendry ny ahafoana tanteraka ny tsimokretina sida ny tanjona 7. Izany hoe na marary aza ny olona iray dia tsy mamindra izany intsony. Ny 10 isanjaton'ireo everina ho mitondra ny tsimokretina dia tokony ho voatily ka halala ny toe-batany. Ny 10 isanjaton'ireo mahalala ny toe-batany kosa dia tokony hanaraka ny fitsaboana mifanaraka amin'izany. Ary ny 10 isanjaton'ireo manaraka fitsaboana dia tsy mamindra aretina intsony. Vato misakana ny fahatratrarana ny 10 isanjato voalohany anefa ny apetsaky ny mponina sy ny velaran-tany midadasika. Quelle géographie, quelle tranche d'âge, quelle communauté. Ça c'est le défi. Manodidina ny otra faingo 3 isanjato ireo malagasy lasibatry ny aretina VIH sida. Mbola manano sarotra hatreto ny fanaovana ny fitiliana sy ny fahazoana salanisa marina mahakasika ny fivoaran'ny aretina noho ny velaran-tany midadasika sy ny fahalanan'ny olona manao fitiliana. Ankoatra ny fiaramasany rafitra miady amin'ny eloka atao amin'ny fitaovan-tserasera amin'ny fitsarana sy ireo mpitandron'ny filaminana eto-toerana. Efa misy ihany koa ny fiaramasany fitsarana any ivelany ho an'ireo izay mbola minimanao izany saingy tsy monina eto an-tanindrazana. Michel Aratra nanardraona. Raha fotoana mampitombo ny mpanjifa ny volana Desambra toy izao, karazany entana tsy ara-dalàna maro ihany koa mitobaka manerana ireo tsena. Tsy maintsy namafisina manoloana io ny ady amin'ny fitobahany entana tsy ara-dalàna.
ka ankoatra ny fametrahana ny task force, tafajory ihany koa ny tranobe ny mpanjifa ahafahana mametraka fitarainana momba ireo karazan'entana tsy ara-dalàna. Atsapanareo voaingana angambany raha hitanareo nitokana ny tranobe ny mpanjifa. Zava-dehibe zany ary dingana goavana ihany koa eo amin'ny fisorohana n'izay zoan'ny mpanjifa zay. Ary io fiaraha-mientana nareo mpanjifa zany ihany koa dia afaka mampiakatra ny bureau de doléance ny ministère hoe mahita zavatra ohatran'izao zahay dia tonga zahay aty ministère dia mandefa ny hiraka mijery akaiky an'ireny. Ohatran'izay le fomba irahantsika miasa zany mpanjifa sy ny ministère sy ireo mpandraharaha. Na dia eo aza ny ezaka momba izany, tokony hamafisina trano ny fitsirihan'ireo entana tsy ara-dalàna. Io no mitarika ny fifaninanana tsy ara-drariny ary mamotika ny mpahandraharaha sy ny indostria malagasy. Ilaina fiaraha-mientana amin'ny mpanjifa hividy ny entana vita malagasy ihany koa izany, hoy ny sendika ny indostria eto Madagasikara. Mahatonga amin'ny teny hoe zahay ry tompoko tsy manao hoe ratsy ny entana avy any ivelany zay, ary tsy mahamenatray miteny hoe tsara ny azy fa zahay kosa milaza hoe ny atsika tsy ratsy. Ary eto zay manao antso amin'ny mpanjifa hoe mba andramo mba ampiasao fa ho hitanareo fa ny entana vokarin'ny indostria eto Madagasikara dia matetika raha misy tsara noho ny any ivelany satria ary ny atsika ny entana zavatra entana tsy dia anina fa avy dia vokatra dia avy dia ampiasaina fa tsy hoe amam-bolana na aman-taona vao tonga aty. Mila fiaraha-mientana rehetra araka izany ny ady amin'ny fitobahan'ny entana tsy ara-dalàna. Ny tompona ndraiky mpanjakana amin'ny fametrahana ny rindran-damy mamaty-paika hanafoanana azy. Ny indostria malagasy amin'ny fanatsarana ny vokatra ary ny vahoaka amin'ny fanjifana ny vokatra vita malagasy. Ialana tsiny moa fa ny mahakasika ny entana tsy ara-dalàna iny fianadidinina hitantsika teo iny fandraisana fepetra ho raisin'ny fanjakana mahakasika izay entana tsy ara-dalàna izay. Ndao ary ho arahantsika amin'izay mahakasika ny cybercriminalité. Mitoy ny ady amin'ny cybercriminalité raha ny fanazavana efa tonga ny amin'ireo ratsa mangainka miara-miasa amin'ny cellule de lutte contre la cybercriminalité na ny rafitra miady amin'ny eloka atao amin'ny fitaovan-tserasera ny antota taratasy sy fitarainana voaray. Efa mandeha efa nisy ny fiara-miasa maromaro izay natao tamin'ny amin'ny gendarmerie na ny polisy na teny amin'ny fitsarana amin'izay fampitana an'ireo taratasy azona eto ampelantanana. Maro ihany koa zany hoe ny telefônina izay mety avy any amin'ny faritany izy ireo avy any amin'ny faritra manontany ny tokony ataony, manontany hoe eloka ve ity sa tsy eloka dia atorona hevitra izy zany anatona an'ireo polisy na ny zandary any an-toerana mba ahafahany misitraka ny zony zany amin'ny hoe ny arambona azy. Ny ndraisinay aloha zany tsy mbola ino nyvaliny zay zay tany amin'ireo le toyany raha naterina teny amin'ny fitsarana na teny amin'ny polisy na gendarme izay makany amin'ny fitsarana raha teo. Tsenkilany tsy mijanona eto an-tanindrazana fotsiny ihany ny ady amin'izany. Amin'izao fotoana izao, manoloana ny fitaomana olona hanonga-mpanjakana na ihany koa miantsy ady ao anatin'ny tambazotra serasera, miandry ny valin'ny fiara-miasa amin'ny fitsarana frantsay ny cellule de lutte contre la cybercriminalité. Izy io zany tsy maintsy fiara-miasa amin'ilay fitsarana ny ivelany. Misy zany fa tsy maintsy hoe arakaraka le tranga no andraisan'ny ao amin'ny fitsarana fepetra zany andefa n'ilay taratasy ataontsika hoe misezira na hoe mba ahafahany izy ireo zany mandraina andraikiny taratasy officiel zany dia miandry ny toyan'izay moa zany sika fa io zany tsy maintsy mifanome toyana ohatran'izay satria fifanaraha-piara-miasa izy io efa misy ny voasoniany zany fa misy zany zany amina tranga anankiray miandry ny toyan'izay zany sika ary hotohizana foana zay raha mbola hoe misy foana ny zavatra mitranga ohatr'izay. Raha ny fanazavana hatrany, ireo tranga hita ao anatin'ny tambazotra serasera Facebook amin'ny ankapobeny mamaritra ny 570 ny fitarainana voaray. Tsy mbola misy kosa ny antotanisany amin'ny hoe firy ny olona efa nandola mandy na ihany koa niditra amponja mikasika izay. Mbola andrasana ny fanendrena ny tale jeneraly ny orinasa jirama hatramin'izao. Raha tamin'ny volana novambra lasa teo nanambara fa anendrena izany. No famaroan'ireo antota taratasy sy ny mpifaninana no mampitarazoka ny fanendrena raha ny fanazavana azo Yves Richard. Raha ny volana novambra teo ny fehimpotoana tokony nanendrena ny tale jeneraly ny jirama, mbola mitoy ny fandinihan'ny kabinetra SG Group ny antota taratasy n'ireo mpifaninana.
roa amin'ireo dingana maro tsy maintsy lalovan'ny mpifaninana no vita hatreto araka ny angom-baovao. Ankoatra ny famaroan'ny mpifaninana, maro ny antony mampitarazoka ny fanendrena. Araky ny tongila tsofina eny fotsiny dia tena maro ireo nilatsaka zany mba samy te hanavitra an'ity orinasa ity. Etape roa zany izay efa natao. Misy aloha zany le interview zany famakafakana mombanao, le tary manadina anao io any Maroc. Dia ny faharoa manaraka an'izay resaka visio amin'izay zany zao miresaka amin'le mpanadina. Dia io ndray zany avy any Canada le représentant le SG Group. Mitoetra ny ankilan'ny ny asa fanarenana ny orinasa Jirama araka ny fanambina petraka. Isan'izany ny famerenana midinika ny fanarahana tamin'ireo orinasa mpamokatra herinaratra miara-miasa amin'ny Jirama sy ny maro hafa. Dia efa vita ny amin'ny Symbio Employeur efa mifanaraka hoe zao zany ny fomba rahantsika amin'ny resaka vidina herinaratra sy ny zavatra ho ataonay zany amin'ny resaka opération sy ny karazana. Dia torak'izay koa zany zao ny amin'ny zareo akisafika io efa vita. Dia efa miditra indray zany tsika zao amin'ilay atao hoe Vestop. Dia torak'izay koa efa misy ny partie koa zany efa vovindravila miaraka amin'ny orinasa Enelec. Raha lany amin'ny fanjifana solika ny 700 maherin'ny vola mihodina teo anivon'ny orinasa Jirama hatray. Isan'ny nafainganina ihany koa arak'izany ny famaritana ny vidin-tsolika ampiasain'ny Jirama amin'ny fandinan'ireo milina mpamokatra herinaratra. Mbola andrasana arak'izany izay ho tale jeneralin'ity orinasa Jirama ity. Lafa vaovao hafa kosa indray abalaina amin'ny katsaka ny Varimbazaha ny Labera isan'ireo naverina ao anatin'ny LFI 2024 raha ny fanazavany pahay teo karena entina anatsarana ny vola miditra amin'ny fanjakana no anton'izany nanamafy izany ihany koa ny solombavamboaka izay nanaovana fanadihadiana. Michela Renardo. Saika niverina ao anatin'ny lalàna amin'ny feno teti-bolam-panjakana 24 avokoa ny hetra alaina amin'ny vokatra avy eto an-toerana izay nesorina tao anatin'ny lalàna amin'ny feno teti-bolam-panjakana 22. Raha ny fanazavany pahay toe-karena ankoatra ny tsy fahitana mivaingana ny fiatraikan'ny fanafonana izany, paikady iray entina anatsarana ny vola miditra ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana ihany koa izany. Voalohany dia ny fitombon'ny vola miditra amin'ny fanjakana. Io zany ilay hoe fampivelarana ny assiette fiscale mba ahafahan'ny hetra betsabetsaka kokoa miditra any amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Hetra alaina ankolaka amin'ny mpanjifa izy io amin'ny alalan'ny vokatra izay jifainy zany ny sandany na vidin'ny vokatra vidin'ny mpanjifa no ampitomboina. Dia ny ampahany amin'iny alain'ny mpamokatra na ny mpivarotra dia izy no mamerim-bidy azy any amin'ny fanjakana. Iny zany ilay 200 fa miainga eo amin'ny vidiny voafaritry ny mpamokatra na ny mpivarotra. Miankina betsaka amin'ny fanaraha-maso ny fahazoana izay fanatsarana ny vola miditra izay raha ny fanazavana. Ny mila hitandremana amin'ny zavatra ohatran'ireny ny fanjakana zany raha tokana metraka an'ilay hoe 200 dia mila manara-maso izy satria mila manao déclaration ny mpivarotra na ny mpamokatra hoe ireto ny sandany na ny vidiny entana rehetra azonay dia ny 200 indreo zany tokony alefany amin'ny fanjakana. Dia raha vao kely indraindray misy zany pratika atao hoe mahazatra nefa ny ratsy ataon'ny mpamokatra na ny mpivarotra dia kely le zavatra lazaina any amin'ny fanjakana fa lafony anefa betsaka no azony dia indikan'izay kely ihany koa zany ny vola miditra amin'ny fanjakana. Dia io le mila fanaraha-maso hoe ahoana tokoa ny ahafahan'ny fanjakana vérifier an'ilay déclaration nataon'ny reo izay nisintona an'ilay TVA tany amin'ny mpanjifa zany. Raha ny fanazavany ny solombavambahoaka nanaovana fanadihadiana tafiditra ao anatin'ny fanatsanana ny toe-karen'i Madagasikara ilaina ny fanavaozana tahaka izany. Izay ny mahatonga ny hoe nisan'ireo entana maromaro izay nanalana ny hetra taminy teo aloha no heverina fa isy fiatraikany any amin'ny vidiny kanefany rehefa nanesorana ny hetra tahaka an'izany ny labiera tahaka an'izany ny katsaka dia tsy nisy fiatraikany kory fa vao maika ary hitantsika ireny fa niakatra ny vidin'ny labiera vao maika ary niakatra ny vidin'ny provandy. Zany hoe ilay fanesorana an'ilay hetra dia tsy nampiary n'ireo tompona orinasa. Zany hoe vola tokony hiditra amin'ny fanjakana
dia nanjary volaniditra ho an'ny orinasa fotsiny. Zay no nahatonga ny fanjakana hoe maninona raha averina le hetra sitrany ahay mba tsy very le vola fa miditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Ranito amin'ny lalàna mifeny teti-bola mpanjakana 24 ireto vokatra ireto no averina ny fakana ny aba aminy, ny varimbazaha, ny katsaka, ny fimailo. Ankoatr'izay ny vokatra efa nangalana hetra hatramin'izay tahaka ny labiera, ny sigara ary ny vatosoa. Tapitra androany 5 andro ikirakiran'ny SRMV ny voka-pifidianana kominaly efa tonga eny anivon'ny seny alarobia avokoa ny ankamaroan'ireo PV ankehitriny. Kandidata ihany atreto nangataka fampitahana ny vokatra raha ny fanazavan'ny seny tamin'ity androany ity. Henri Florio. Tapitra androany 5 andro ikirakiran'ny SRMV ny voka-pifidianana avy any anivon'ny Bureau Fandatsaham-bato. Efa tonga eny anivon'ny Vaomiera maleo tena amin'ny sarina fifidianana etsy alarobia avokoa ireo PV ankehitriny. Efa miroso ny fikirakirana ny SRMV rehetra manerana ny vakinakaratra amintsika amin'ny teny izao dia efa tonga nanatitra ny vokatra teto anivon'ny structure doc ny faritany Antananarivo. Ho anana Analamanga dia Ambohidratrimo sy Atsimondrano no andrasana ireo moa zany betsabetsaka ary tena betsaka amin'ny rodovoty dia izay no mahatonga an'izay. Ho an'ny faritry Bongolava ihany koa zany mbola andrasantsika izany vokatra avy any amin'ny SRMV izany ahafahana miroso amin'ny traitement ny PV réel. Androany alina zany ny andrasa amin'ireo rehetrarehetra izay amin'izay. Kony tsisy farafatarana zany raha amin'ny alina tokony tonga ireo ambony resantsika rehetrarehetra. Fa ankoatra ireo anefa kandida iray ihany hatreto no nangataka fampitahana ny taratasy fitanana an-tsoratra tonga eo anivon'ny seny. Misy kandida vao io maraina io any amin'ny faritra district Lanjorobe commune rurale Analaro mangataka ny confrontation na PV izy ireo. Ny motifa moa dia hoe misy fanovana vokatra ka tian'izy ireo amarinina izay. Ny manana 420 zahay malina n'izany demande zany raha pitso amin'ny folo ny fotoana anaovana n'izany fampitahana ny PV ny fitanana an-tsoratra miaraka amin'ireo kandida ireo. Zay aloha hatreto raha izany hatreto ny demande de confrontation amin'ny kandida rehetra manerana ny faritany Antananarivo ny circonscription électorale rehetra manerana ny faritany Antananarivo. Mizotra am-pilaminana hatreto ny fikirakirana ny famoaham-bokatra amin'ny valim-pifidianana ben'ny tanàna sy ny mpandolo-tsaina ny tanàna. Raha tsy ivona, tsy mitovy amin'ny fomba fikirakirana ny voka-pifidianana filoha-pirenena sy ny soloam-bahoaka ny fikirakirana ny voka-pifidianana kominaly raha ny nambarany seny. Ny rasa mangeky ny seny isaky ny renivohim-paritany enina no mamoaka ny vokatra avy amin'ireo faritra sy distrika isan'isany. Ny 20 ny volana Desambra zao ny fe-potoana farany voalazan'ny lalàna amoahany seny Foibe etsy alarobia ny voka-pifidianana Vonjimaiky isaky ny faritany. Mahakasika izay fifidianana izay hatrany dia nahitana tsy fahatombanana teny amin'ny von'ireo SRMV sasasasany tamin'ity fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna ity hoy ny fiarahamonim-pirenena safidy. Isan'ny lesoka amin'izany fisokafan'ny PV melohan'ny fotoana raha ny fanazavana azo hatrany ionina zay. Ankoatra ny lesoka hita ny aloha sy nandritra ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna izay efa nampahafantariny ny fiarahamonim-pirenena manara-maso ny fifidianana safidy. Nisy ny tsy fahatombanana tamin'ny fomba fiasan'ireo tompon'andraikitra sasany teny anivon'ny SRMV raha nambara ny mpitondra tenin'izy ireo androany. Raha ny voalazan'ny lalàna zany dia pli voahity tsara dia ao amin'ny SRMV voasokafana izay ny tokony ho izy. Dia ireo mpanara-masonay dia nisy natsikaritra fa tsy mihidy ilay pli ny sasany efa eo akaikin'ny SRMV zany hoe hita amin'ny mpanara-maso izy manidy anazy dia hita amin'ny mpanara-maso koa zany mitondra an'ilay izy ao anatiny ao. Zany fa ino misy ity tsy fanaran-dalàna tsikaritra. Misy ihany koa ny hitanay ireo birao-pifidianana tsy nahatonga ny PV araka ny voalazan'ny lalàna fa ilay fanisaam-bato indray no nalefan'ireo birao mpikambana amin'ny fanisaam-bato ilay ino misy ity mpikambana amin'ny birao-pifidianana zany. Isy ny fitondrana ireo raharaha ananana pirofo eny anivon'ny ambaratonga-pahefana maefa amin'ity fifidianana ity raha ny fanazavana.
maromaro ihany ny tranga tsy fanaran-dalàna hitany safidy. Izy io dia misy ny tranga nandritra ny fampelezan-kevitra, nisy any nandritra ny androm-pifidianana, nisy kosa ny teny anivon'ireo le fanisambato. Amin'izao fotoana izao zany izahay dia ampandrafetana ireo pirofo, ireo fitarainana voarainay mahakasika an'izay tsy fahatombanana izay, ka nijery ny fandraika amin'izay hoe move misy ny fitoriana na fitarainana atao eny anivon'ny tribunal administratif na eny anivon'ny CENI. Mety isy ihany kosa nefa ireo tonga dia fitarainana makena eny anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany, izany hoe mandeha amin'ny resaka ady heloka. Dia eo zany no misy ny asa ataon'ny safidy amin'izao tsika miteny izao. Ho an'ny fiarahamonim-pirenena KMF Knoe izay efa natanteraka ny fanaraha-maso ny aloha sy nandritra ny fifidianana. Eo am-panaraha-maso ny fomba fiasan'ireo SRMV maro manerana nosy ihany koa izy ireo amin'izao fotoana izao, ary ampafantatra ny valin'izany amin'io herinandro io raha ny nambaran'ny filohany. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavatra isika aorianan'izay ny atantsika ny olonan'ny taxi be 133 izay mampikaikaika ireo mpandeha. Eo ihany koa mahakasika ny zanam-pandaharana ny ho avy hitanao ato anatin'ny fampahalalam-baovao dia ny mahakasika ny lalam-pifanana Pampivelona. Rehefa avy eo ary. Découvrez le R5 16 4G et plein d'autres modèles Hôtel Mashup le plus proche de chez vous. J'aime E.T. parce que c'est onctueux, consistant et crémeux. Pour le bien-être de mes enfants, je fais confiance au yaourt E.T. pour leur apport en vitamines, protéines et calcium. C'est naturellement bon! E.T., c'est mon équilibre à moi, car j'ai besoin d'un aliment sain et nutritif. Yaourt E.T., le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon! Yaourt E.T., naturellement bon. Geox, Puma, San Marina, Unisa, Tamaris, Guess, Minelli, JB Martin, Adidas, Fossil, Asics, New Balance et Ralph Lauren. Boutique Le Coin des Marques, un grand choix de parfums, montres, sacs et chaussures de marque. Alors, venez découvrir notre boutique Le Coin des Marques, des articles de marque pour hommes, femmes et enfants. Le Coin des Marques, à Faravouch, téléphone 033 71 848 68. Alors, quels sont vos souvenirs de la mort de vos parents? Un accident de voiture. J'avais 14 ans. Vous avez commencé à avoir des problèmes de discipline. Vous vous êtes fait renvoyer de 3 établissements. Venons-en à cette fameuse journée sur la plage. Katrina, je t'aime passionnément. Veux-tu m'épouser? Qu'est-ce qui s'est passé? Vous avez tout laissé tomber après ça, n'est-ce pas, Mitch? Non, pas tout, non. Qu'est-ce que vous vous êtes dit? Que vous alliez tuer Mansour et détruire sa cellule? Veneto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Ny fivezivezena sy ny fifehezana ny fandriam-pahalemana sy fandrana ny fifamoivoizana no ny fatoan'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka amin'izao ankatoko ny fety Noely sy faran'ny taona izao. Niraisina avy hatrany ndraikitra manoloana izany fanampanazavana.
Tontolon'ny fampianarana kosa indray no tanterahana mandritra ny 2 andro teo anolohan'ny commune Manakara ny varavarana misokatra ho fampahafantarana ny tontolon'ny fampianarana sy fanabeazana eto Madagasikara. Trano eva misy 270 avy amin'ny ministera Foibe sy ireo faritra 220 no nandray anjara tamin'ny izany Gaëtan Andretsilavo. Trano eva misy 270 avy amin'ny ministera Foibe sy ireo faritra 220 manerana ny nosy no nandray anjara tamin'ny varavarana misokatra teto anolohan'ny commune Manakara renivohitra. Tanjona ny fampahafantarana ny andraikitry ny ministera ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika ary ny fampifanana arakasa amin'ny ankapobeny. Ny trano eva izay maro dia maro hitantsika eo maneho inona moa zany ny asa sahan'ny ministera ny fampianarana teknika sy fampiofanana arakasa. Hitantsika daholo na ao amin'ny fampiofanana sy fampianarana teknika ny ao amin'ny enseignement général dia hitantsika daholo inona ny asa ataon'ny ministera raha hanao zavatra ohatran'izao, ohatra raha hanokatra lycée privé na angataka décret d'ouverture dia hitantsika ato daholo. Ny resaka recrutement misy ny standy izay any DRH. Nomena valina avokoa teto ireo fanontaniana mahaliana ny mpampianatra sy ireo ray aman-dreny ary ireo mpianatra te hahafantatra bebe kokoa ny andraikitry ny ministera sy ny fomba fiasa ahafana manatsara ny kalitaon'ny fanabeazana eto Madagasikara. Ohatra amin'izany ny ONCFP izay mampifandray ny fomba fanofanana arakasa amin'ny orinasa. Hoe inona zany no filana misy amin'izao eo amin'ny sehatry ny asa. Io zany no fantarinay. Rehefa fantatra le compétence hoe reto avy ny zavatra ilain'ny entreprise dia ampafantarina amin'ny fitondram-panjakana sy ampafantarina amin'ny tompony andraikitra misahana ny resaka formation professionnelle zany zavatra izay. Dia ampifandraisana amin'izay zany ilay fampianarana hoe ireto ny tokony ampianarana amin'izao fotoana izao. Fa mety efa lany andro ny teo aloha inona ny zavatra tokony vaovao ho tokony hiditra amin'ny programme fampianarana. Zay zany ilay hoe amélioration amin'ny resaka fampianarana. Ankoatra ny sekolim-panjakana nandray anjara tamin'izao hetsika izao ihany koa ny sekoly tsy miankina. Isan'ny mamafisina nandritra izany ny fepetra takiana ahafahan'ny sekoly tsy miankina mijoro. Inavy ny fahazon-dalana ilaina sy ny fepetra takiana ahafana manangana sekoly. Ny fananganana sekoly tsy miankina izay isan'ny teboka mahasarotiny ny tompony andraikitra amin'izao fotoana izao. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tao Manakara ny sabotsy lasa teo ny taom-pianarana 2020 sy 2020. Tanjona ny fanomezana toromarika ho an'ny ireo mpampianatra sy mpianatra ary ireo ray aman-dren'ny mpianatra. Gaëtan Andretsilavo. Fotoana lehibe na ahafahany eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika ary ny fampiofanana arakasa ny ona, ny fotoana nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana 2020 sy 2020 sy 2020 tao Manakara. Nisy ny karnavalina no tanterahana, ny fety sy ny korana ary indrindra ny fampitana ny afatra ho an'ireo mpampianatra, mpianatra ary ireo ray aman-dren'ny mpianatra. Tanjona ny fanomezana ny toromarika ho azy ireo ka hampiditra ny zaza an-tsekoly sy hamita ny fianarana hatramin'ny farany. Ny tanjona lehibe kinendry amin'izao taom-pianarana izao dia ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana, indrindra ny fampiakarana ny tampahfanadinan'ny mpianatra amin'ny fanadinam-panjakana rehetra izay ho atao amin'ny faran'ny taom-pianarana. Zava-dehibe izao lanonana izao dia fotoana iray nihaonan'ny fianakaviam-ben'ny ministera, indrindrandrindra nanentanana ny ray aman-dren'ny mpianatra sy ny mpianatra amin'ny fandefasana ny zaza an-tsekoly. Tsy vitan'ny mandefa fotsiny fa manohana mba hitazonana ny mpianatra havita ny taom-pianarana hatramin'ny farany, indrindrandrindra ho tonga amin'ny kilasy fahafahana fanadinana
afaka hiatrika izany fanadinana zany tsy hitsoaka andaharana. Zava-dehibe ho an'ny firenena malagasy ny fananana ankizy mianatra manomana ny ho avy. Antony safidianana ny teny filamatra hoe izay mianatra avao ny tafita. Mitovy amin'ny teny ofisialy hoe izay mianatra ihany, izay miezaka ihany no tafita. No entanina ny ankizy mpianatra hanana viana sy tanjona ao anatin'ny taom-pianarana mandritra ny izy mijanona an-tsekoly mba hisy tanjona kendrena dia ny tafita hananana asa rehefa lehibe ny ankizy. Dia misy ny fotodrafitrasa vita eo anivon'ny faritra dia ny braony drain TP sy ny braony sampana teknika, ny greffe TP, izay trano vaovao tsara manara-penitra vao vita dia nitokanana izany mba fanatsarana ny kalitaon'ny asa, ny toeram-piasana, amporisihana ny mpampianatra hanao ny asany araky ny tokony ho izy. Ankoatra ny fanokanana ny braony drain TP vatovavy fitovinany, nisy ihany koa ny fizarana fitaovana manaraka ny toetrandro ho an'ireo sekoly ao amin'ny faritra. Nahitana solotena nanatrika ity rentrée solennelle ity avokoa ireo faritra 20 manerana ny nosy. Mba ho taom-pianarana feno, fahasalamana ary hitondra fahombiazana ho antsika rehetra ny taom-pianarana 2024 izay atrehintsika eto. Koambarary fa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana 2024 izay nankalazaina amin'ny fomba ofisialy teto Manakara. Vola mitetina $700 izay ny famatsim-bola nomen'ny gouvernement sinoa ho an'ny fanjakana malagasy ametrahana fotodrafitrasa anatsarana ny fifandraisan-davitra totosa androany. Dia tsy ministeran'ny rahambahiny ny fifanaovatsy ny mpifanarahana amin'ny zany Michel Arnardo. Mitony fiaramiasa ny gouvernemanta malagasy amin'ireo firenena vahiny ho an'ny androany fiaramiasa amin'ny gouvernemanta sinoa entina mampiroborobo ny e-gouvernance sy ny e-sécurité no nitotsaina. Projet de modernisation du réseau de télécommunication. Ity tetikasa ity dia mikasika ny fanatsarana ny tambazotra fifandraisan-davitra eto Madagasikara. Vola mitetina $700 no vatsiana amin'izany. Eo amin'ny 10 kilometatra ny fibre optique ho apetraka amin'izany. Gouvernance et de e-sécurité. Fametrahana fotodrafitrasa ahafahana manalalaka ny fibre optique entina miatrika ny e-gouvernance. Isan'ireo tetikasa vatsiany gouvernemanta sinoa vola eto Madagasikara. Be ny resaka hoe tokanao e-gouvernance eto Madagasikara nefa tsy afaka atao zany raha tsisy ny infrastructure zany hoe mila fibre optique tsara dia mila natao hoe data center. Voalohany indrindra aloha zany fanjakana malagasy ny tanamasoandro tsy mitsika no tena mipetraka zany le infrastructure ho an'ny fanjakana malagasy satria ny tanamasoandro mametrahana ministère rehetra fotoana na rotonao zany farafatarana dia anana connexion matanjaka be zany etat malagasy mba ahafahantsika manao service en ligne izany zavatra rehetrarehetra zany zany tombontsoa be ary ny tombontsoa anankiray tena ngeza be koa mandany vola be ny fanjakana amin'izao fotoana izao ny coût-n'ny télécommunication sy ny internet satria miankina amin'ny secteur betsy l'économie chiffre eo amin'ny 6 millions de dollars na 24 milliards d'ariary lantsika fotsiny ministère fotsiny teny économie amin'ny resaka télécommunication. Rehefa mipetraka zany fibre optique dia tsy mandany an'izay intsony ny fanjakana satria gratuit ho an'ny fanjakana ny internet. Ankoatra ny fanatsarana ny tontolo ny ahitao arakajy mirindra, isan'ny ho voakasiky ny famatsim-bola ihany koa ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana amin'ny alalan'ny fametrahana fitaovana maro. Zavatra tena ngeza be ny momba ny sécurisation Antananarivo satria fantatsika tsara fa be dia be ny olona zany mitaraina amin'ny halatra ny ary-paosy ny karazana fa isy eo 900 caméra eo déployé ny Antananarivo zany ao anatin'ity projet ity. Zany caméra zany caméra intelligent fa tsy caméra de surveillance metrahantsika reny ary zay mahatonga hoe tsy maintsy asiana fibre optique satria fibre optique io no mampandeha le caméra zany
dia mandeha io na atoandro na alina. Totosandroany tetsy amin'ny ministera ny raharaham-bahiny ny fifanaovana sy ny mpifanarahana eo amin'ny governemanta malagasy tamin'ny alalan'ny praiministra izay minisitry ny raharaham-bahiny mpisolo toerana sy ny masiovony Chine miasa eto Madagasikara. Lafimavahoafa kosa indray mikakaiky ny mpandeha ny taxi be 133 izay mampitohy Analakely Itos Cité, Analakely Itos Hôpital ary Analakely Ambomamora vokatry ny fiondinana andalana ataon'izy ireo. Nanambara ny filohan'ny coopérative fa ara-dalàna kosa ny fiondinana eo Ampefilo. Yona Saina. Isan'ny mampitaraina mpandeha ny taxi be 133 mampifandray Analakely Itos Cité, Analakely Itos Hôpital. Maro amin'ireo taxi be indrindra amin'ny andro hariva no mihodina eo Ampefilo sy 67 hektara fa tsy tonga eny amin'ny terminus Analakely. Mitaza-potsiny izany anefa ny polisy. Rehefa andavanandro zany dia rehefa tonga ny amin'ny dimy dia efa manomboka tsy misy zalahy dia efa mijaly be amin'ilay fodina satria mihodina an-dalana izy any Ampefilo any izy any 67 izy dia miverina. Termy mandeha tongotra aloha izay afaka mandeha tongotra, ny tsy afaka mandeha tongotra dia miandry eto raha ohatra hoe mbola misy tonga ihany eto. Dia na mandeha bus indroa anao zany vao tonga ny tanàna raha ohatra ka tsisy izy. Tena mijaly mihitsy raha izay vahoaka midina an-dalana indrindra zareo. Tsy tonga aty ilay tomobile dia ana 7 alina 8 alina dia miandry eto fotsiny dia tsisy tomobile tonga intsony eto. Iva ohatr'izao zao zay dia tena sahirana mihitsy amin'ilay bus satria zareo mihodina eny amin'ny fiara eny izy mihodina dia tsisy tonga aty mihitsy. Nefa ilay eto be olona be ohatr'izao. Raha ny lalàna misy aloha dia tokony hoe izay tokony jerevana izany ilay fijalian'ilay olona ilay hoe miandry aty amin'ny farany. Satria aty ny terminisy zareo dia tokony hoe akaty ihany zany izy. Malohana izany nanambara ny filohan'ity coopérative ity fa nahazo alalana avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny ATT ny fihodinana eo Ampefilo sy 67 hektara. Nisy fitsirihana ifotony nataony rahana tamin'ny ATT makasika ny fitsinjovana ny mpanjifa izay mandray fiara atenatenandalana izany hoe 67 hektara garage sy fiaro Ampefilo. Ary dia resy lahatra ihany koa ny commune urbaine Antananarivo fa tokony asiana fiara mihodina amin'ireo faritra ireo. Mizara 3 mihitsy zany ny tomobile miasa ety Atosy dia ny andiany voalohany mampitohy an'ny Analakely sy ny Itosy izay misy eo amin'ny fiara 90 eo ary ny andiany faharoa izay mampitohy an'ny fiara sy Itosy izay misy fiara eo amin'ny 20 eo ary ny andiany fahatelo izay misy fiara 20 ihany koa izay mampitohy an'ny 67 hektara garage sy Itosy. Tsy hita izay fahazahoan-dalana hihodina an-dalana avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ATT izay raha nangatahina tamin'ny filohan'ny coopérative. Mazava ny voasoratra ao anatin'ny boky nandraikitra mampitohy an'ny Itos Cité sy Analakely ny zotra 133. Miandry ny fandraisana andraikitra feno avy amin'ny tompon'andraikitra ny mpandeha manoloana ity fihodinana an-dalana ity. Tontolon'ny fahasalamana tsy ampy raha oharina amin'ny isan'ny vahoaka malagasy ny isan'ny mpampivelona eto amintsika. Saingy Mbangogo an-tanan-dehibe ihany koa izy ireo nitokanana tamin'ny fomba ofisialy androany ny tranokalan'ny mpampivelona eto Madagasikara. Henri Florio. Raha ny fenitra iraisam-pirenena mpampivelona iray no tokony hikarakara olona 5,000. Ny eto amintsika misahana ponina 4,000 seriala ny iresa azy iray ary mivangongo amin'ny tanan-dehibe ny ankamaroan'izy ireny. Ho an'i Madagasikara manokana, tsy mahasana ny filana ny isan'ny mpampivelona apirinasa. Eto amintsika, raha ny tarehimarika avy ao anivon'ny Ministerin'ny Fahasalamam-bahoaka, ny 453 ny amin'ny fiterana ihany no hatreny hipiasan'ny fahasalamana, fa ny 557 no manatona ny renin-jazana ny mpitsabo nentim-paharazana no ny fahalavirany tompom-pahasalamana sy ny vola enti-manana, indrindra ihany koa fa ny tsy fampia ny isan'ny mpampivelona eto Madagasikara. Nampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy androany ny tranokalany mpampivelona eto Madagasikara ho fanatsarana ny fomba fiasa. Zava-dehibe nisy io tranokaly io ho amin'izao fifankafantarana aloha voalohany indrindra sy ny fanamarinana izy marina ireo mpampivelona
manaraka ny fitsipika amin'ny fomba fiasa dia zay hoe fisoratana anarana sy mampikambana eo anivon'ny lavitra ny mpampifelo izay fa anehoana ihany koa iny ny ilanan'io trano kalam-pifandraisana io indrindra amin'ny fanatevenana ny fahalalana amin'ny alalan'ny atao hoe fampahafantarana ihany koa nyreo zay atao hoe zanaka maniry ny ho tonga mpampivelona ohatra ohatry ny ahoana ny lalana mila diavina ny fizotran'ny fianarana ary mba atao ihany koa moa zany isian'ny fifaneraserana sy ny fifahamezam-baovao eo amin'ny samy mpampivelona. Isoroana mihitsy nyreo fisian'ireo atao hoe mpampivelona tsy manana ny mari-pahaizana sy ny alalana anao an'izay asa zay no antony ihany koa isian'ilay trano kalam-pifandraisana sy isian'ilay hoe annuaire. Afaka mampihena roa ampahatelo ny tampahafatesan'ireny sy zaza ny mpampivelona satria izy no manome ny 7 isan-jato amin'ny fikarakarana sahaza azy ireo. Azo tsirihana ao amin'ny www.sazefammedemadagasikar.mz araka izany ity tranokala ny mpampivelona eto Madagasikara ity. Ny mahakasika ny lalam-piofanana sy ny asa endrak'etan'ny mpampivelona indray no resahana aminao ato anatin'ny zanam-pandarina ny hoavy eto amin'ny fampalalam-baovao ny Cool TV amin'ity androany ity ny asan'ny mpampivelona izay ilaina fitiavana sy fikirizana. Henri Florent. Isan'ireo lalam-piofanana mahasarika ny tanora vavy aorian'ny fahafahan'ny baccalauréat, ny lalam-piofanana iofana ho mpampivelona na rasazy. Amin'ny ankapobeny, mbola malalaka raha teo ny tsenany asa amin'io sehatra io. Maro samihafa ihany koa ankilany, ireo sekoly miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana mampiofana ho mpampivelona izay. Ny diplôma baccalauréat no takina amin'ny ompiofana ho mpampivelona izay. Voany amin'ny terminal izany dia efa misafidy ny filière aloha hoe hanao A ve hanao C sa D satria tsy raisina ho rasazy mihitsy ny bac technique zany hoe mila scientifique zany mahay momba ny science de la vie et de la terre zay ny rasazy dia tena mila vocation koa fa tsy hoe manana bac série D dia hanao rasazy izesta hoe sage-femme nefa ianao tsy manam-pitiavana dia tsy rasazy mihitsy ianao. Aorian'io zany dia mianatra 3 taona mahazo ny licence aorian'ilay bac. Mahazo ny licence izy dia raha tiany dia tonga izy dia miasa fa amin'izao fotoana izao koa zany betsaka koa no mbola afaka manao fianarana. Ao zany misy ny INSPC dia manao spécialisation izy nutrition, école des cadres, misy koa mianatra momba ny échographie dia mahazo diplôma hafa izy izay ahafahany manao sehatra hafa. Ankoatra ireo anefa, ny asa iantsoroan'ny mpampivelona izay miankina amanaina. Ny tena asan'ny mpampivelona zany alohan'ny fiterahana dia mandray ireo vehivavy bevoka mampisafy zany dia manome misy ny fanomezana hodi-kakana, fanomezana hodi-tazo ho an'ny toerana voatokana ho an'izany fanaovana ny fitiliana, ao ny fitiliana ny syphilis, fitiliana ny VIH dia fanomanana ny fiterahana, fijerena koa hoe ho saro-piterahana ve ilay olona sa ho mora dia manoro azy ny toerana tokony aleha. Zay ny alohan'ny fiterahana. Mandritry ny fiterahana indray zany dia mandray ilay vehivavy mitsapana azy hoe manahoana efa akaiky ve, lavitra ve, ho sarotra ve, misy aretina hafa ve, ohatra hoe miakatra ve ny tension sa izy misy diabeta dia efa hafa mifandraisana dia efa manomana koa izay fanafody tokony ilaina atao vonona eo. Zay ny mandritry ny fiterahana mampiteraka. Ara-dalàna moa ao anatin'ny code de déontologie dia mandray tanana ny rasazy. Misy ny fahasarotana dia alefa référeny izy raha any amin'ny centre lehibe moa zany dia mety hoe atao OC izy na atao ventouse izy be dia be ny zavatra atao. Tsikitsiky no ambarin'izy ireo fa hery lehibe ho an'ny asa izay atao. Maresaka iraisam-pirenena olona 5 no namony ainy ka 3 amin'ireo mpamonjy voina vokatry ny fiakaran'ny rano ao amin'ny ilany atsimon'ny la France. Indroa izao tato anatin'ny 2 herinandro no nisian'ny fiakaran'ny rano izay. Fanadina. Eto kanina faritra maro no ahitana rano miakatra. Maro ireo fiara-miezaka mifindra noho ny fiakaran'ny rano tampoka. Neto mandeha Elanapoul, commune iray ny akaran'ny rano ihany koa, miezaka ny mamoaka ireo mponina ny sampana mpamonjy voina. Miisa 900 izy ireo no nirotsaka an-tsehatra hatramin'ny zoma lasa teo. Nandritra ny alina, nanavotra olona amin'ireo toerana sarotra izy ireo. Araka izany, namoy ainy ny 3 tamin'izy ireo, vokatry ny fianjaran'ny helikoptera tao Rove manakaiky ny Marseille.
alors que leur hélicoptère EC-145 raha mbola iazo ny Luc Lacanne vary izahay amitan'ny asan'ny hélico tapaka ny fifandraisana tamin'ny radio sy ny radar. 2 personnes ont également été tuées, emportées. Olona roa hafa ihany koa ny namoiny ay ny lasan'ny rano. Tapaka avokoa ny lalana ary najanona ny masinina ao Côte d'Azur hatrany amin'ny sistany italiana. Nahazo baiko ny janona ao an-trano ny mponina. Indroa zao tao anatin'ny 2 herinandro no niaran'ny fiakaran'ny rano ny ilany atsimon'ny Frantsa. Eto Nice, napetraka eo anivon'ny sampanampamonjy voina ny cellule de crise. Ça s'en va maintenant? Oui, on va vers... C'est un événement d'importance. Zava-misy tsy azo atao mbanin-javatra ny fandalovan'ny rano tahaka izao aty amin'ny Alpes Maritime. Vao avy nampafantatra anay ny sampanampamantatry ny toetrandro fa hisy fiatarana ny toetrandro ary tokony hisakany amin'ny ranomasina ny andro ratsy. Ho fisorohana ny loza mety hitranga, nikatona avokoa ny sekoly rehetra any an-toerana androany alatsinainy. Tous les établissements scolaires du département restent fermés ce lundi. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara tao. Voalohany ka hatramin'ny 13 Desambra ho avy izao ararotiny fihenam-bidy miavaka amin'ireo entana maro isan-karazany. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavo. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.